Président ny comité olympique ny tenako a. Ty tsisy resaka politika, ty tsisy resaka fisosolelahana ty a. Ty tsisy resaka hoe ino fa resaka mondial fotsiny no resahana eto. Za aloha fantatrao ny fitiavako an'i Madagasikara. Fa Madagasikara tsy mi-participer. Tonga de ho teneniko ny ao am-poko e. Tsy fantatro hoe ho firy tsy firy ny baolina rahariva. Fa tsapatsapako zany a, mandresy la France. Io lalao rahariva io a, efa karazana petite finale io. Manala vela ihany koa ny Frantsa satria zany tamin'ny lalao farany nihaonan'izy ireo dia resin'i Espagne foana Frantsa zany. Fa raha mahita ny firafitry ny ekipam-pirenena frantsay tsika dia matanjaka kokoa zareo zany ary karazana offensif kokoa ny ekipam-pirenena frantsay. Dikan'izay zany androany zany za maka Frantsa manome roso ray. Vita iny zany ny momba la France tamin'ny coupe du monde a. Ka hanome ny hevitro aho zany satria mety gaga ihany ny sasany hoe manino Koto zany mandindihy be mihitsy satria resy la France de tsara fantatrareo koa fa za tsy tsy miraharaha football, tsy tia football fa rehefa mondial ohatran'io fotsiny aho zany mba mijerijery indraindray de ny zavatra jereko matetika de manohana ny ekipa zay mi-contre am la France. Zay ekipa mi-contre la France zany tohanako foana, tiako la France ho resy. Zay zany zay zavatra zay zany mila hazavaina aminareo hoe inona mahatonga an'izay. Ny mahatonga an'izay a de le gasy a mpinono la France mihitsy a no tena tiako a nargena amin'ireny zavatra ireny. Satria ny zavatra ataon'i la France amin'i Madagasikara, humiliation ataon'i la France amin'i Madagasikara, fanambaniana, fanararaotana, fanakorontanana, tsindry a, de mbola be dia be ny gasy a, tia be an'i la France, raha tsy hanazava ny tany amin'ny 47 a, tsy hanazava tany amin'ny ino moa zany fanandevozana, ny fanjanahantany a, de mbola hatramin'izao mbola misy ny politika France Afrique, fa raha mijery an'izao soratra izao fotsiny aho androany a, de tena écoeuré. Écoeuré, écoeuré, dégoûté aho zany mahita ny soratra zao e, hoe hoe araky ny filazan'ny ambassadeur ny France à Madagascar de ny consul moa zany e, ny tanjon'i la France sy ny vondrona eropeana hono de ahita an'i Madagascar handroso sy milamina, zany ve tsy tena opa, opa atao Madagascar zany, ny tanjon'i la France hono de ahita an'i Madagascar handroso. Nefa efa firy siècle la France no teo mitsetra an'i Madagascar avy nanandevo, tsy fantatry ny gasy angamba fa reo inona moa zany caf ao la réunion reo a, nareo cafrine reo la réunion reo a, de dadabeny sy ny renibeny a nandevozan'i la France de naondrany ohatran'ny omby a nakany la réunion a, miasa amin'ny inona moa zany champ de canne à sucre. Zany fanandevozana zany tsy fantatry ny ny gasy hoe ahoana zany fanandevozana zany. Nahatonga ny gasy nitsoaka, misy ao La Réunion misy ny antsoina hoe cirque de Mahafaty, cirque de Mahafaty a, de tena nitsoaka tany ny andevo gasy a, fa mafy loatra ny geja mahazo an zareo a, amin'ny fambolena fary a, amin'ny 52 degré à l'ombre miaraka amin'ny karavasy sy kitsakitsahana, dakadakana, vonoina. Zay nanaovana France Madagascar de nitsoaka tany Mahafaty de tao Maurice koa ara nisy nisy tsy haiko ny anaran'ilay tendrombohitra iny a de aleon'ny gasy a namono tena nitsambikina am'ilay tendrombohitra namono tena daholo ny gasy a inona moa zany andevo nanaovan'i la France anazy vita iny fanandevozana iny satria tsy afaka niala pas la France fa tsy maintsy nifoanana satria iraisam-pirenena le izy a dia niditra ny colonisation Coloniser la France Madagascar araraotiny ny harena rehetrretra dia efa amin'izao fotoana izao izy milaza fa hoe ny tanjony dia hampandroso ny inona moa zany hahita Madagascar mandroso dia i Ravalomanana efa mba netinety ny tsena dia la France no manongana ny i Ravalomanana ampidirana olona vendrapra ohatran'i Andry Rajoelina inona moa ny antony hifidianan'i la France ny Andry Rajoelina hitondra Fantany zao fa mbola tsy manana BPC. Fa fantany zao fa le bandy iny a Bandy tsisy fotony, bandy tsisy lavana azy no safidianana satria azony ambakaina, azony atao izay tiana anaovana azy. Dia hitanareo iny an, iny Andry Rajoelina iny fa dia fier be, hoe frantsay, fier be izy an, tena, izy zareo mianakavy dia tena tsy tsy miteny gasy ao an-trano fa miteny frantsay. Fier be izy an, dia le bandy le con, le bandy bado be, le bandy dondrom-po be ohatran'i Andry Rajoelina iny an, sady criminel no tsy manana inona moa zany état d'âme mihitsy an, psychopathe an, iny no atao la France président Madagascar de androany izy miteny hoe ahita Madagascar handroso, potehiny la France ny teo tamin'ny andro Ravalomanana, potehiny teo ao de mametraka bandy vendrapolo ohatran'i Andry Rajoelina izy de ahita Madagascar handroso amin'inona moa fa zao fanaovana tsinontsinona opa zao zavatra zao. Ka la France tsy de rarahiko loatra fa le gasy a de reto faly ery faly ery fa inona moa zany inviter la France misy zavatra teneniny siteny mihitsy ao hoe voninahitra lehibe ho anzareo hono inviter la France nefa ianao avy nandevozina de le gasy le tsy manakambo zany no tena olana amiko fa raha ohatra ka ohatran'ny vietnamiana vietnamiana zanatany frantsay a 100 taona Mbola betsaka noho Madagascar, lava noho Madagascar fa ny ny vietnamiana raha vao niala la France dia inona zavatra ataony voalohany an, ny fianarana dia nataony amin'ny teny vietnamiana, nesoriny ny teny frantsay, tsy mila teny frantsay izany, ny gasy mieritreritra hoe tsy tsy handroso, tsy tafavoaka, tsy manam-pahaizana, tsy tafavoaka mihitsy aho raha tsy mahay miteny frantsay. Vietnamiana dakany ny teny frantsay. Nesoriny daholo zany hoe au monument inona moa zany Joffre, Gallieni, Jules Ferry zany. Fa ny an'i gasy de mbola misy place Joffre, de misy mbola misy inona moa zany lycée Gallieni. Gallieni zany nanandevo indrindra, zany no nampiasa le ny code inona zany misy hiérarchie amin'ny race, hoe race ambany an. Ny mainty, ny gasy zany race ambany. Izy ni crée an'izany. Code noir tao amin'ny cathedrale tao Ankihy Saint Michel tao. De ny zavatra ataon'i la France tsy tsy mampaninona anazy satria rehefa bado de ataony izay tiany anaovana azy e. An! Fa le gasy faly allez les bleus, allez les bleus an! De bien fait pour vos gueules. Zay no ny antony nanaovako an'ireny mandihindihy ireny fa tena faly be aho hoe resy a ny frantsay a de nangina le le gasy tena lasa adala ny frantsay. Zay fotsiny le izy. Fa ny baolina dia mazava tsara tsisy zavatra entina entina hevitra amin'ny baolina iny fa tena mahay le l'Espagne. Tena dominer-n'i Espagne hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany la France, tsy afaka nihetsika mihitsy fa zany tena hoe mipetrapetraka mihitsy zany phase de jeu zany an, tsisy zavatra kianinao amin'ireny fa tena misosa. Tsy tafavoaka mihitsy la France tamin'ireny fa tena mahay ny Espagne. De tsisy ady varotra mikasika an'iny. Fa ny antony mampandeha anah raha resy la France de noho inareo, nareo gasy tsy tonga saina mihitsy. Aiza ve de nisy fanambaniana nataon'i Macron raha tonga tao Madagascar. Nanontaniana hoe ahoana ny île Eparses, dia hoy izy hoe sakafo hohaninareo hozy izy aloha jerena. Jerena. Donc le izy zany an no mijery sakafo hohanintsika. Ohatran'ny hoe any le izy zany izay tiany anaovana an'io zany Madagascar. Dia eritreretinareo ve zany fa dia hametraka olona dondrom-poratra i Andry Rajoelina i la France an. Dia rehefa ahongana i Andry Rajoelina dia alainy amin'ny avion militaire. A Madagascar. Tsy rarahiny mihitsy ny souveraineté gasy. Tsy sahiny hamaly la France izay maha firenena an'i Madagascar fa dia miditra eo izy. Ary raha ohatra misy nanakana ny fakarany an'i Rajoelina dia nitifitra ireo miaramila frantsay ireo. Miditra amin'ny territoire étranger, firenena manana inona moa izany fiandrianana. Dia hidiran'i la France fotsiny dia alaina dia apetrany any Dubaï. Apetraka any Dubaï io i Andry Rajoelina io dia ve mbola la France ihany a no mi-piloter hoe ahoana ny fomba anaovana ny fifidianana? Mbola la France ihany no no mi-piloter hoe ahoana ny tokony hamerenana an'i Andry Rajoelina eo? Ka ato izy miteny hoe hoe hijery an'i Madagascar mandroso a! Tena opa zany amiko io. Opa. Dia aiza nisy firenena aiza eran'izao tontolo izao azon'i la France anaovana an'izany? Hoe napetraka teo le président Dolopour dia dia rehefa noroahiny iny dia nalainy le président Dolopour dia apetrany ary ary amin'ny malalaka ary aloha. Ao aloha lah za aloha mipetraka fa zay mbola hitady fika ahoana ny hamerana an'lah eo, ahoana ny fomba ny azahoana intérêt eo. De tena hoe lalaoviny la France, tsisy inona zany, fierté mihitsy le gasy a, tsisy ambom-po mihitsy a, tsisy saina mihitsy le gasy a, fa de ze tian'i la France atao. Firenena afrikana rehetretra efa tena ny farany teo de efa niala daholo, zao zao a, iza moa Ibrahim Traoré a, de tena nanao sonia an'i la France mihitsy hoe mialà nareo, zay tsy mila la France intsony, mialà nareo. Eh. Maninona i Ibrahim Traoré mahavita an'izany? Maninona tsika? Misolelaka! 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 Mampalahelo le izy a, tena mampalahelo le izy hoe hoe gasy tsisy fierté a, gasy dondrobory. Tena mampalahelo. Ka ka zay ny fandehan'le izy, ny ny firenena sasany farany mbola tra nanaovan'i la France néocolonialisme de ohatran'i Mali nandaka an'i la France, Tchad nandaka an'i la France, Niger nandaka an'i la France, Burkina Faso nandaka an'i la France, Gabon nandaka an'i la France, Sénégal ino moa zany ny ireo firenena rehetra ireo nandaka an'i la France daholo, tsisy afa-tsy Madagascar no minono an'i la France. An! Zay le izy. De mbola fa gasy ihany no fier be fa maresy allez les bleus allez les bleus ka de bien fait pour vos gueules de zay no nanaovako an'iny. Sur daholo.